From Madagascar. Aty amin'ny Soatel 67 hectares amin'ny Boulevard de l'Europe Antananarivo no andraisantsika ny tarika ALG izay manana loko miavaka eo amin'ny zavakanto. Isaorana ireo mpanohana ny fandaharantsika, anisan'izany ny Tsingy Rouge Madagascar izay mampisanjy antsika amin'ny hakanton'ny nosintsika. Ravitsara France ahitantsika ireo huiles essentielles avy eto Madagascar. Aza adinontsika koa mampiasa application Sainte Bazar ahafahan'ireo izay any ivelany mividy entana aty Madagascar ho an'ny fianakaviantsika. Ary araho hatramin'ny farany ny fandaharantsika amin'ny connexion internet haut débit miaraka amin'ny Hot Zone Madagascar. Point carré. Tonga soa eto amin'ny Point Carré tsika jiaby zegny any misafidy miara-dia aminay toy ny mazatra dia andray vahiny atsika resaka ny zavakanto atsika sao dia gaga atsika mahita reto vahiny atsika reto hoe to olo fitatsika nefa to amin'ny sehatra hafa eto ma i René ato ambadika ato. Miarahaba anao René, tonga soa eto amin'ny Point Carré. Miarahaba ny Jean-Luc, miarahaba antsika koa izay manaraka ny Point Carré tsy tapaka eto amin'ny FB sy ny rehetrarehetra fomba ahafahana mizara an'izany fandaharana izany. Zay ne asa aloha sao dia hamaly en anglais volaniko ry nety niany problème volaniko eto niany satria fa ny fahaizantsika izy ny amin'ny resaka fagnabeazagna sady ny eo amin'ny ITTA zay le izy resaka fampianaragna ny teny anglais moa izay, dia eo ihany koa izy mpandraharaha, dia anisan'ny nahagaga za koa dia hoe io fa izy dia miroso ihany koa ny amin'ity resaka kolontsaigny, ny amin'ny resaka fagnampiagna ny jeune koragnitsika moa zegny rehefa avy eo dia ato ambadika ato Fleurian zegny izy zay. Miarahaba anao, tonga zay donc Point Carré. Eka, donc faly miarahaba ny zokibe Jean-Luc, dia faly miarahaba ho an'izay manaraka ny fandahara amin'ny Point Carré ato ty zany. Izy koa tsika magnaraka ny réseaux sociaux maro samihafa, izy koa tsika navy nahita hoe TL na Tsiahonjaka Label dia ry zareo ny ambadika izay, dia izy ihany koa magnisan'ny nagnasantsika izy eto ity, dia ama izy no ataontsika hoe réalisateur ny clip ny tarika ALG. Dia mahakasika ny ALG mihitsy no antony koragnantsika eto, hivahiny amintsika eto zareo rehefa avy eo ahafantarantsika ireo bebe kokoa. Dia hitodika amin'ny René manokana za, inona tonga anao hoe io fa hiroso ny amin'ny resaka kolontsaina, amin'ny resaka culture, ao fa hoe hagnampy ry zareo ALG, satria araka ny hay dia misy ny atao hoe Isalo Production label zo dia ao no nasiavanao reto ALG. Ino aloha mahatonga anao fa hoe ndao koa hitodika amin'ny resaka fagnampiagna ny jeune managna talenta? Voalohany aloha tanora ny tenako ary mahatsapa fa tompon'andraikitra amin'ny fanampiana ny tanora ihany koa amin'ny sehatra rehetrarehetra. Amin'ny maha mpampianatra dia manampy ny tanora hiteny anglisy, dia za koa moa efa nanao an'ireny maison de production na film ireny, efa nisehatra tanteraka amin'ny resaka zavakanto. Malaso, film malaso. Malaso Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Dia raha misy ny fanapahan-kevitra ohatran'ny hoe mety hoe mahagaga ny hafa, dia ny nananganako indray mandeha ny maison de production Isalo, Isalo Prod, Isalo Label, Isalo Studio. Dia ny antony, misy ny tanora zany mana-talenta ary te hivelona amin'ilay talenta hainy. Dia dikan'izay zany amin'ny maha mpandraharaha dia tsara ny manao zavatra mifandray amin'ilay talentan'ilay tanora. Tafiditra anatin'izay tanora zay voaresaka izay zany ny ALG. Ny tena moa avy any Toliara dia mahita tokoa fa amin'ny maha zokibe, zandry daholo regny, dia zay zany mahatonga anay zany tapa-kevitra hoe aha, aleo ALG no tohanako voalohany, entiko ahafahana manina moa ty mitondra an'ilay label ao anatin'izay Isalo zay, Isalo Production zay zany, Isalo Label, Isalo Production, Isalo Studio. Inona ny antony? Tsy hoe faniriana tsotra fa mahay izy. Mahay ry zareo, dia izay fahaizan'ny zareo izay no heverina fa mila fanohanana ahafahana mba hisian'ny productivité, famokarana hiveloman'ny zareo. Izany hoe toe-tsaina ilay zavatra, ary tsy hoe toe-tsaina entina manaonao foana izany fa toe-tsaina entina koa hagnampiana ny olona mitovy fijery, mitovy finoana. Dia ilay ALG izany hitako hoe manana an'izay qualité izay azo takiana izay, dia izay nahatonga anah nanao an'izay, ary tsy hanenenako satria hitako zareo manana tokoa. Raha ny hira efa voaforon'ny zareo na brouillon, tena hitanao hoe mana talenta ry zareo, surtout koa maha maha groupe azy, mahay mifanaraka zany zareo ary irina haharitra ary. Tena hoe ohatran'ny groupe rehetrarehetra zay nalaza teto Madagasikara, olona maromaro ny ao anatiny, fa tena hoe manana talenta ry zareo zany. Tena resy lahatra zany aho hoe tsara izy raha ampiana ary voizina ny talenta ananany zay. Abôka eo moa tsika mbola hiresaka hiaraka aminjareo, ahaizana hoe be kokoa ny zareo sy ny talentany izay, fa hitodika amin'ny Fleurion za. Marigny hoe eo zany zareo sy ny talenta, fa anisan'ny managna andraikitry betsaka koa agnatin'ny regny hoe clip aby regny, satria anao anisan'ny managna magnatanteraka réalisation regny clip ataon'ny zalahy aby regny. De manakory mba hoe ahafahanao nagnisy touche personnelle amin'ny talenta zegny ny fanagnandreo zay? Tsy sarotry ve zegny hoe magnaboaka hoe magnano création agnatin'igny clip zalahy aby regny? Ya, voalohany manko tsisy raha vita mora zao amin'ny fotoanany zao zany e. De za koa zany le raha zany tiako zany. Zaho tia la mozika, zaho tia misy écoute koa zany zao. De koa hitako hoe manana talenta zany reo ein, de mendrika poussena zany. De za koa zao mana raha haiko koa zany, de tiako aseho amindreo zany le œuvre zay haiko atao zany. Hitanao? De ndraiky anatin'ny misy moment tena hoe galère zany e. Ohatra hoe galère, reo tsisy sponsor, reo tsisy miantoka. Fa zao avao ro miezaky zany manao tout et tout. Ty misy proposition de ahoana ahavitahantsika an'ity. Fa ndraiky io sarotra zany, fa lafa tianao zany le raha zany, ohatrany hoe moramora zay avao ny manao anazy zany. Zay zany amin'ny côté hoe firéalisevako raha andreo et tout et tout. De za koa l'inspiration koa fa miakatry lavitsy koa zany e. Hitanao? Io zany hoe manako ohatsy hoe Madagasikara na même hoe amin'ny sud Toliara any zany, hoe tanà raty na manahaka an'izay, fa io tsy maintsy misy raha afaky tsanjahanao zany ao zany e. Afaka aboakanao amin'ny lalana image. Hiteny zokibe teto zay hoe io hira io ianarany hira zay zany e. Ary tsy voatery hoe ho hay aby koa zany zay hira atao ao, fa amin'ny alalan'ny image koa zany no anampitana an'le hafatsy zany e. Zay mahatonga hoe misy fiavahany be mihitsy zany raha ohatsy hoe vao clip ny zay vao resaha zany. Eo mbola hisy fagnontaniagna ho apetrako amindreo, satria za zao ty mahita clip zegny nataon'ny LG faramparany aby za mivolagna hoe wow, ao tsara réalisation. Agnisan'ny fagnontaniagna antoniako any Fleurion bôka hoe moa ve mbola misy inspiration magnaraka ou pas? De bôka agnisan'ny mbola antoniako René koa hoe ino discipline indesinao ahafahanao mitondra ry zalahy regny hoe agnatiny hoe mba mahatafaboaka zavatra tsara zay. Fa aloha zay donc zay tsika aloha hitafatafa, hitandremo koragna miaraka amin'ny zalahy ALG ny eto amin'ny Point Carré. Araka ny fanambarantsika dia ry zareo avy amin'ny ALG no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré. Io vahiny antsika, andesinay antsika hivahiny ny Toliara satria zareo dia mpanakanto zegny any avy agny atsimo. Ahafantrareo bebe kokoa antsika ny agnatin'ity fandaharanantsika Point Carré ity izay. Eto moa ry zareo no miaraka amintsika eto ity dia asevantsika appel hely hoe karaha am-pianaragna agny dia agnarana anazy voatogny no sady miarahaba. Oan. Eo manao salama antsika iaby isan-tokantrano aby sady miarahaba zoky be avao koa. Eka. Komary, izao komary. Zalahy. Yes. Yes. Lewin. Atao zay. Miarahaba antsika iaby an-tokantrano any. Avao koa mpamaraky reo. Eka. Mpamaraky, ino dika mpamaraky zay? Mpamaraky zao les gars zalahy. Les gars, eka. Mpamaraky, mpamaraky magnaraka dia i Witty. Ya, fa miarahaba antsika zay manaraka interview zao. Dia magnaraka ao Hoffman. Fa miarahaba antsika zay manaraka Point Carré amizao. Dia farany ao DJ Boklo. Yes, faly miarahaba antsika zay manaraka ny fandaharana Point Carré any an-tokantrano. Alohany antsika hiresadresaka aminao DJ Boklo, ohatra misy agnarana mitovitovy karaha zay, dia anao zay DJ Boklo raiky karakory anao raha tsy madiso? Za le DJ Boklo hein, tsy mitovy aminahy mihitsy. Ah ouais, za tena karaha zay. De ino amizay zegny no ifandraisanao amin'ny ALG nefa anao DJ ry zalahy mihira, ino zegny le nahafanareo niaraka tamin'ny voalohany? Depuis taminah kely anay zany zay fa nanomboka mpinamana, de nanomboka nihirahira sy nitiatia hira zany, de niezaka niketsiketsiky no miaraka mamory hira de mamboamboatra izy toy de nitambatambatry izy, zareo koa moa tia hirahira avao de. Mpinama teo zay dia nanomboka niakatra dia. Ah d'accord, hatramin'izao. Ah, ny nahitako anareo voalohany tamin'izay fotoagna zay, tamin'izay navy nagnano propagande tagny atsimo tany, dia nagnaraka amin'izay misy hira zegny hainy, zay taitry hoe zay volahy, zay volahy anie salegy sa ino rythme hira zay niboaka tamin'ny décembre tadidiko tsara mihitsy, raha tsy diso aho, Mbaliky, Mbaliky titre nazy igny. Mbaikaly. Mbaikaly. Mbaikaly no titre zay lamoziky izay. Fa satria ty samby antsika hiaraka am point carré eto zao, matoky za olo zegny any mizaha atsika tia fantatra bebe kokoa zay tarika ALG zay. De fagnontenegna voalohany, azovy afaka magnazava hoe ino aloha le dikan'le hoe ALG? Azonao nazava an'izay? Aha. Komar. Eka, voalohany moa zany io ALG io Aomby Lahy Gang. Aomby Lahy Gang. Niforona tamin'ny 2015 io ka hatramin'izao. Zay amin'ny rahalahy ireo niaraka tanatin'ny tarika ao. Ah ouais? Anisan'ny tena mampiavaka anay manahaky ny volaninao teo hoe nandalo taminay tany nahita hoe tsy hainao hoe rythme salegy na ino, rodobe iny. Rodobe. Aminay any, anisan'ny rythme zany traditionnel aminay any avao koa re mitovitovy amin'ny salegy fa tsy salegy ho an'izay sasany manao salegy fa rodobe tena anarany zany. Ah ouais? Yeah. Amin'ny raha jiaby baka atsimo ino tonga le hoe aombilahy gang no atao le agnaragna na ino atao le aomby zay? Ah, tsy hoe antsimo raika avao zany fa manerana Madagascar mihitsy zany le aomby ro tena hoe important zany hoe manana valeur-ny zany e. Na mijaly io aza misy azy. Na mijaly misy sary aomby miretraretra mihitsy zany misy an'io aomby io e. Ah ouais. Na hangala baly aomby na hanao fombafomba zany de fa aomby avao. De zay zany nahatonga anay nanao anarany le hoe aombilahy gang. De le gang zany amle hoe terme vazaha zany les gars. Les gars. Satria zay efa mianatsy anglais avao fa hainao mahita ity ay. Ah ouais. Fa gang avao. Yes. Ny magnaraka zegny aloha antsika koragna mikasika la musique satria zegny isan'ny tian'olo hay bebe kokoa. Iza no afaka hagnazava satria misy olo zao mizaha antsika reo mivolagna e, azao koa ma reto américain aby reto, anareo zao ma américain sa gasy? Azao afaka magnazava zay? Azao afaka magnazava zay? Ehe. Zahay gasy. Othman, ehe. Gasy zahay fa feeling-nay américain. Feeling américain. Amerigasy zany. Amerigasy. Ok. Zahay gasy ka. Aha. Gasy ray, gasy reny, gasy razana. Ah ouais? Zay zany la tena marina zany ro olo anisan'ny diso pays zany e. Diso Fa zay gasy fa feeling-nay zany américain, raha tianay abiaby américain, retraretra quoi. Fa zay zany fusionner-nay amin'ny gasy le satria zay gasy, lionay gasy, gasy ray gasy reny, de taratasy lembo gasy, Gasy quoi. retraretra. De tsy maintsy gasy zay ho an'izay tsy mahay. Yes. Mba nanao koa manko anareo ty nifanena tamin'ny voalohany tagny hoe ndao antsika rangahy hiaraka hihira hagnano groupe antsika. Eka. Aha. Voalohany indrindra moa Hoany, aha. zahay reto e, mpiray tanàna. Tsy vitan'ny mpiray tanàna fa olo samby tia lamozika iaby koa. Olo fampihira. A Toliara io, tsy zay? Eh, Toliara. Toliara, aha. Quartier raiky. Ray aman-dreninay koa mbo mifankahazo. Aha. De normal be zany zahay laha ohatsy tonga direct mitambatsy raiky. Ah Satria ouais. zahay reto sady mifampihira avao. Aha. De mitambatsy hoe manao akory le fusionner fa hoe mety ve raha antsika toy mitambatsy? Mety tokoa. Izay nahatonga anay mitambatsy aby. Tonga tam fitambarana io. Ah d'accord. Ao amizay, iza afaka magnazava resaka ny genre ny mozika zegny ny ataonareo io? I aleo anao mivolagna, anao tsara mivolagna teo anao ein. Genre ny mozika ataonay moa rodobe. Le win zay? Wity. Wity, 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 ty le win. Tena genre ny mozika ataonay rodobe. Aha. Rodobe zany nahaizan'olo anay zany hoe ALG. Ah ouais. Rodobe. Aha. Ah d'accord. Zay ny rythme io. De io ve tsy hitanareo hoe manahiragna le hoe satria rehefa mizaha clip surtout mitandregny le parole agnatin'le hira koa zany mbala tazominareo zany le bakagny atsimo. Tsy misakagna le musique tokony mipasse ve raha io? Ehe. Indraiky aloha tsy DJ atao Boklo. sakana. Aha. Tsy atao sakana hoe mitovy am'le mihaino hira vahiny ihany anie. Ah ouais? Hoe misy tsy azonao le hirahira vahiny nefa tianao. Aha. De mitovy am'zay ihany le. Manahaka hoe hira nigérien reny zao, Nigéria reny misy tsy azontsika zany le fitenena nefa tsika mankafy avao. Ah ouais. De manahaky sahala am'zay avao koa zany io hoe fiteninay somary hoe hafa mety tsy de azon'olo. Fe le rythme zany hita hoe raha de misy avao koa mankafy. Ah ouais. Ya. Resakintsika eto moa zany hoe lamoziky. Ah ouais. Le lamoziky hoe ataonay. Laha LG manokana zany rythme iabiaby io ataonay zany, tout rythme zay. Na afrobeat, na afropop, na amapiano, sy ny sisa sy ny sisa. Indrindra indrindra moa fa tsika à Madagascar ato tsisy tompony amy lamoziky io fa samy mpinja iaby. Aha. Fa tsika eto avao zany ro mi-monopoliser azy hoe avaratra avao azo hoe, anjefa avao azo hoe, anivo avao azo hoe, fa antimo tsy azo. Io zany tsy atao sakana fa Feeling mandeha an'io inspiration mandeha an'io olombelo samby amy hoe maha roily anazy zany koa. De mandeha. Hoe samy mandeha le kolontsainany fa mitovy avao zany. Marigny zay. Za magnontany an'i Hoffman. Izy koa hoe taiky zay zay mivolagna fa hoe bon arô ly ALG reto andesiny amin'ny Nosy Be agny am festival Somaroho. Vakinareo agny? Vakinay mihitsy ny any ka. Eh eh zay a! Hitanao ndraiky manao koa feeling-ny agny. Ya, vakinay mihitsy ny any ka. Ah ouais? Zay tao fa fa mandehandeha avaratra avao tamin'ny festival Mako iny moa zay fa tany. Ah ouais, tagny anao tamin'igny? Any ampiako zay be a. Ho anareo zay avaratra any zay mahita an'izao fandaharana point carré zao indrindra moa fa Nosy Be zay ny tenanareo teo amin'ny Somarô amin'ny 2025 io zay tsy maintsy avy aminareo ao mandondom-baravarana dia miaraka misaoma antsika eo miaraka mitafatafa miaraky mahita le tena ambiance sy le kanto. Za mba te hanontany amizay koa hoe hitanao agnatin'ny mozika izy ma zay hoe fotoagna koa afahanareo magnazava le agnisan'ny hoe ny raha zegny tianareo resahagna agnatin'ny mozika an, anao zao mba tiako hamaly an'zay. Amin'ny ankapobeny e, ino zany tegna resahanareo agnatin'ny lamozikinareo amin'ny ankapobeny? Zahay aloha zany le lamozika ataonay zany tsy hoe natoka, misy zany tsy hoe natoka zany te olo hijanjy azy fa natao amin'ny besinimaro zany. Andraso, ino dikany hijanjy? Hijanjy hoe heno. Heno. Ya, tohizo amizay, mitandregny. Natao an'ny besinimaro zany io lamozika ataonay io. Zay zany le mahatonga anay manao tout rythme, misy rodobe, misy afrobeat, maro zany e. Misy ho an'ny tanora, misy ho an'ny olobe. Tsy ankanavaka iaby ataonay la fa tena ça va zany. D'accord. DJ Boklo, za matoky fa anao niaraka tamin'ny zalahy tamin'ny voalohany reto. Mba tantara aminah hoe tamin'ny voalohany zalahy mbola tsy nika amin'ny stade mihitsy reto hoe mba tantara aminah ny galère tamin'ny voalohany tagny, tamin'ny nagnano hira tamin'ny voalohany tagny mba tantara, création tamin'ny voalohany tagny mba tantara moa DJ Boklo. Ah, mafimafy avao aloha. Satria maro zany le galère niainanay tamin'ny nanomboka nihira. Tamin'ny voalohany tagny. Ah, misy hoe miakatra scène zay. Misy tsy rarahian'olona hoe ah, iza koa reto boy. Taiza tamin'ny voalohany tamin'izay? Taiza koa tadidinareo nareo niakatra scène voalohany? Tagnaty Toliara za sûr. Ta Toliara. Taiza place io? Amin'ny Tam Tam Café. Tam Tam Café. Niaraka soa tamin'ny Gaé tamin'izay. Ah ouais? Dia nisy tract tamin'izay? Hein? Nisy tract. Nisy tract. Fa mba tiako tantaraina koa DJ eh, tamin'ny voalohany nareo nagnano création nareo voalohany mihitsy io fa hoe hira zany zalahy reto. Nanakory tamin'izay? Tamin'ny quartier taiza nareo tamin'izay fotoagna zay? Ao Tsimenatry ao. Toliara agny io? Toliara. Ehe. Tao zahay nanomboka niketsiketsika son dia. Ino son tamin'ny voalohany nataonareo tamin'izay? Raha mbola tadidy. Bilo. Bilo? Miresaka ino zay? Hoe bilo hoe tsombatsomba. Ah ouais. Mhm. Tsomba mianjaika. Io bilo io bilo io zany ahitanao tsomba ao, ahitanao antsa ao. Izany hoe le culture baka antimo mihitsy zany zay zany le maternel-nay baka antimo any mihitsy le tena tianay ho voizy. Agnatiny ao, ouais. E. Mhm. De io zany tsy forcer-va hoe amle fanontaniana voalohany iny zany hoe tsy forcer-va hoe valider-ny any faritsy any de tsy valider-ny any faritsy any. Non tsy zay ka. Tsy tena tsy tsika mihitsy no tena tompon'io lamozika io fa tsika anie ninja. Mariko zay. I volan'ny namako teo roa iaby ireny hoe mitovy am'le fomba fihenoanao hoe manahaka hoe miheno hiran'i Fireboy, My Encore Me, i Burna, manahaka an'ireny avao fa anjarantsika zany ro tena mamelabelatsy mankafy any. Marina izay aa. Abako moa za mbola hiresaka amin'ny manager ndraiky amin'ny farampara rehefa avy eo hoe mba tiako hoe manao akory tsy sarotra ve ny mitondra hoe olo maro be ny agnatin'ny groupe araiky zay. Fa ny amaraparagna koa izy, Nareo ve tsa nisy fotoagna egny andalana de misy olo mivolagna hoe rehefa olo avy a Toliara zay de tokony mba magnano tsapiky avao fa tsy magnano style américain. Nareo ve tsy ary navoa zay? Zahay aloha voalohany anisan'ny tsy nivoan'izay satria zahay anisan'ny manao tsapiky avao koa. Ah ouais? De zahay zany na hoe amin'ny tsapiky zahay tsapiky na amin'ny salegy zahay salegy, amin'ny afro zahay afro, manaraky tendance rehetrarehetra. Dia ny tapany faramparany sady amaramparagna atsika efa hita ihany izy moa zay hoe tamin'ny festival maventy zao festival Makoa nareo agnisan'ny efa tagnatiny tao ka mba ino amin'ny ankapobeny na ny resaka mozika ny resaka projet mbola ho avy ary koa ny ataontsika hoe ny show zegny mbola ho avy indrindra moa ho avy zao ny faran'ny taogno ny projet aloha amin'ny ankapobeny. Projet nay Fankory zao le 1er janvier à Toliara, grand spectacle io hiaraka amin'ny artiste maro, nationaly, misy avao koa régional hanampinampy ao, de hisy hetsiky maro, hisy tombola iaby fa miavia maro tsika amin'io. Zegny. Maromaro mihitsy zany projet-nay amizao, maro mety tsy à Toliara le 1er janvier fa mbo maromaro avao koa faritsy zay ho tetezinay fa hitantsika amin'ny programme aminay avao zany nareo avao page LG official zay ao amin'ny Facebook any, amin'ny YouTube iabiaby fa ho hitanareo avao zany programme anay. Programme avy ao, d'accord. Ny fangatahako ny hamaranantsika izy tanteraka, tadidianareo ny ataontsika hoe ny parole, ny texte ny hiranao zegny any misy agny, ho ataontsika eto izy. Tonga de déjà na a cappella. Za araiky somary araiky malakilaky igny mihitsy. De Steve somary zomeo mihitsy rô, azonao rô agnano izy eto. Ça fait zegny araiky mitariky zegny ny parole ny hira igny agny, ha taritinareo izy de magnano iaby zegny antsika tsiraikiraiky. Fa mialohan'izay, samy mitondra ny hafatra tsiraikiraiky antsika ho an'olo zegny ny mijery antsika, ho an'olo zegny ny mijanjy izy teo. Ho an'olo zay mijanjy antsika ny eto amin'ny Point Carré manomboka amin'ny DJ. Ny hafatra anao ho an'olo zegny ny mizaha antsika. Ya, manaraka. Manentana antsika zany hanaraka ny page LG. Zay mbola vonona hanome zavatra tsara sy kanto vaovao ho an'ny mpankafy. Hoffman? Efa manaraha page LG fa vonona zany ame raha soa ary misy nouveauté avao miboaka amin'ny page-na LG abiaby YouTube efa manaraha page tambako. Ah d'accord. Hoffman donc zoky be aminareo jiaby. Zegny. Eh tsy sarotro mitondra ireo zandry aby io. Tsy sarotro. Tsy sarotro fa mbo misy avao koa ny ao amin'ny zandrinay ao misy leader avao koa. Ah ouais. Misy leader zay. D'accord. De ny magnaraka i Wity. Ya, de fa raha tsy tapaka avao page-na LG fa LG vonona hanome raha soa mandrakariva ary tsy manadiso fanantenana anareo. Aha. Lewin? Ya, nareo mankafy zany lefa mankafiza avao fa zahay hanome raha soa anareo, tsy hanao raha handiso fanantenanareo araka volanin'i Wity zay. Araho page-nay fa misy son vaovao mety hiboaka ao, mety misy tena surprise be zany ny hira eo. Hamainay anareo vahoaka abiaby ary mino fa tena ankafizinareo fa ça va. Komar. Yo la famille, énergie nay mbo blindé, cartouche nay mbo complet, gang reo abiaby atao fa paré. Yes, zay mbo tsisy niala TN Production mbo ao, mbo ao avao koa Zokibe René Fulgence Misal Prod, anisan'ny nitsanga avao koa ho manager anay, hanampy anay nijery anay ankaiky avao koa. Anisan'ny mbo avy eto avao koa i resadresaka amintsika fa manaratsy tapaka page ALG ofisialy, YouTube sy ny sisa sy ny sisa ALG tsy niova fa mbo ALG, yes la famille. Yay. Oan. Yo, misaotra anareo iaby moa nanaraka izao fandahara zao iaby. Io moa fa nivoavola namako reto iaby teo iaby re zay fa manome toky anareo ALG fa hanome raha soa vokatsoa ho anareo. Mazotoa mi-abonner, like ho atsika amin'ny YouTube, ny Instagram. Marina zay. Plateforme, Plateforme forme jiaby. Spotify. Plateforme Spotify. Aha. Jiaby. Amandrakantsika izy tanteraka amizegny hagnano extrait tsika a cappella eto de ame casquette moa za azafady fa boko meza bling bling meza raha koa fa satria raharaham-pirenena raha ty. Ndao ary ho asiantsika extrait a cappella ny morceau zegny ny efa misy. Ok? Magnisa telo de lasa tsika. 3 2 1 go! Ty fisainja minay ajanogno e, fa maro raha mbo tsy oninao hataliliko anao te androany e. Ty fisainja minay ajanogno e, fa maro raha mbo tsy oninao hataliliko anao te androany e. Zao ty fisa ty razanay, zao ty fomba ty razanay, hatalily anao zay tsy mahay fa maro ty aly hainay. Volotso lefo pile tsaraim-bato, tena mahery mpanjinga zao toujours anabo voazay. Baikale, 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 jalay te yale. Baikale, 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 lasomnay. Nahotareo le manikasika, taitena manitsanitsa, fa tsy eo amin'ny lokany, samboro amin'ny tombony, vakio amin'ny vavany, miretaky piarikio, toy, toy, toy raha zao toy. Toy. Paik'ady, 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 dia manasa aminay ihany. Mandeha tsapiky tsapiky jereo kankitisi mankifitsy fatikio mutsibotsibo kamitsy sarizebo tsibolebo soity tsibatsiba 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 tsy tsy migaradagaradaky fa mikaratakarataky. Paik'ady, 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 dia manasa aminay ihany. Tsapako tsokotsokonao, tapahiko roa pokopokonao, fa matsipatsiky izay raky atsiky lahy tsilontsika njonikola tsy. Tsapako tsokotsokonao, tapahiko roa pokopokonao, fa matsipatsiky izay raky atsiky lahy tsilontsika njonikola. Tiana mpanjaka, zay mahery avao ro Tompo, zay manota avao ro Tompo. Zahay ro teny manahira tandimatoly mibaly faly mandeha talio le mitavaly. Tsy mba misy mora milamindamy fa malaky mampitefy kidafonaly. Toy, toy, toy raha zay toy, toy. Yes! Fara bôka za fa tsy magnontany eky oui ou non fo hiasa EF valiny yes tsy mifamatra fa manambady. I have a girlfriend. Yes, manambaly. Manana olo tiana fa mbola tsy manambady. Manambaly. I'm single. Manambaly. Manana olo tiana fa mbola tsy manambady. Manambaly. DJ? I'm single. Ah ouais. Bon masera mbola misy musique mandehandeha ato e. Ndao zay tsika hikoragna hiaraka amin'ny manager eto amin'ny Point Carré. Merci zalahy. Zay aby ny koragna nataontsika niaraka tamin'ny zalahy teo zay zareo ALG ny vahiny teto amin'ny Point Carré dia eto mantsika sady hamaramparana ny fagnontaniana zegny ny tiako apetraka satria fizavako izy reny azo lazaigny tsy mora ihany ny hoe io fa mitondra mpanakanto io fa mitondra tanora koa io mampanabe anao manana manao zay teknika anaty zay mba tiako mba zarainao an'olontsika zegny any mizahantsika hoe ino agnisan'ny ataontsika hoe raha carré ahafahanao mitondra ireo zalahy surtout tsy olo araiky koa ro agnatin'izay. Zay. Akory ahafahanao mifehy io? Ny ALG aloha zany groupe anaky enina ny tena totalité-ny zareo araky hitantsika teo iny, DJ anakiray dia dimy mpihira. Zany hoe tanora manana ny zany hoe tsy misy olona tosika fotsiny zany reny fa afaky mamorona ny couplet, ny hira zay ataony zareo. Samy manana samy mamorona ny azy zany ao anatin'ilay inona moa ty ny hira zay ho tanterahana zany. Ny za dia coach en développement personnel ihany koa Jean Luc a, mampampianatra rahateo a, réalisateur ihany koa a, dia za zany efa fantatro tsara hoe azo atao tsara ny manampy an'zareo, efa ni-briefevako, efa nanaovako entretien tsara zareo ary olona mihaino. Ny fanampiana voalohany nentiko voalohany afahana mitondra an zareo sy manova an'ilay toe-tsain zareo ary cible internationalement tsy voatery ato anatiny ihany fa makany ivelany dia ny fanomezan zareo cours d'anglais ao amin'ny ITTI efa mianatra anglais efa manao examen ry zareo zao ty. Zay no tonga teo misy tao mamaly somary misy anglais agnatiny. Misy anglais agnatiny. Fa zay zany aloha zany dia efa état d'esprit toe-tsaina manomboka ambolena anatin'zareo hoe tsisy impossible, tsisy nantsoina hoe impossible. De za zay mitondra koa araka teneninao teo hoe ahoana ny fomba hitantanana an'zareo sy hanomezana an'zareo lay éducation mba hiakatra kokoa lay gamme, lay qualité, ho tratra kokoa ny cible n'olo manam-bola, ny hividy le hanjifa an'ilay le kalitaon'zareo hoe mba olona manam-bola no hijery an'zareo, zay ny antony idirako hoe eto zany aho miantso ny mpandraharaha, ny olona te hanao ino moa ty haka an'zareo amina resaka sehatra maro samihafa, showcase, dia azon'zareo atao tsara ny miantso anay, zahay reto ny responsable, fa ireo olona ireo zany amin'ny rehetrarehetra omanina ahafahan'zareo mitondra sy manome fahafahampo en tant que hoe show business. Ampianarina an'zareo zay ary miezahana manaraka an'le norme iraisam-pirenena mihitsy ny tanjona. Dikan'izay aloha zany efa hitako vao un mois zany niarahako tamin'ny un mois et demi zay a no nanampiana an'zareo a, fa tena hita zany zareo manomboka éduqué, manana fifehezan-tena zany hoe discipline, dia zava-dehibe zany zavatra zany. Tsisy atahorana zany ny fanampiana an'zareo. Fleurien, amin'regny clip miboaka aby regny. Ya. Anao ve afaka mampagnantegna ho an'ny vahoaka malagasy, mampagnantegna ho an'ny mpanaraka antsika fa hoe mbola hisy raha vaovao andesinao satria anao magnano réalisation ny clip ny zalahy zegny hita fa hoe chapeau zay. Ya. Io zany de zany fa maro zany olo e. Olo manontany hoe manakory taraiky clip, taraiky clip. Zay efa mangetaheta le public fa mitetateta zany hoe ino koa raha ataon'i Fleury manaraka koa henany kio zao. De za zao fa miezaka fa mi-contacte olo hoe hanao mana clip eto de fa hitanao hoe vonona aby zany olo iaby zany e. Tsy manahaky taloha hoe vao misy mamelafela ah zay ao zao, zay ao zao. Fa amizao zany e, vonona aby olo satria mahita le raha hoe soa le raha ataonay zany. Ao. Fa zay ndraiky tena mampanantena raha soa ary tena hoe mahatseriky zany e. De za zahay tamin'ny 2021 zahay namoaka clip zay an. Mandeha talily zay zany raha io. Malagasy mametsaka drapeau malagasy eny amin'ny volana. Ndraiky misy message anatin'le raha. Hoe tsika gasy zany, fofony gasy zany e, revina gasy, revina américain. Hoe tsika gasy manana drapeau eny amin'ny volana. Fa anatin'ny hirana hely zay misy an'izany. Azonareo. Donc zany sur certain zany hanome raha soa anareo. De ka matao zany ho an'izay public na LG, ho an'izay manaraka ny ALG zany, fa hisy raha soa hiboaka zany ao. Midika amin'ny René moa za mahakasika an'ity fagnampianao zareo amin'ny ALG ty zay. Mba fa tiako mba somary tantarianao hely ndraiky hoe ino zay mahatonga anao fa hoe amin'ny mpanakanto maro zay ataontsika hoe baka atsimo de ny ALG no safidinao. De fampitenenana manaraka zay koa anao moa mampianatra resaka teny vahiny, haintsika fa hoe teny zegny ahafahana mifanerasera fa kanefa koa teny koa mety possible hoe sakana ahafahantsika tsy hifampiresaka. Tiako fampitenenana roe agnatin'izay. Nanao akory no ahafahanao nisafidy fa hoe ALG no fidigny ary magnaraka zay hoe tsy hanahirana ve le hoe teny avy agny atsimo agny no andesiny nefa za mizaha le vision-nao dia hoentinao lavitra ireo zandry aby io. Fampitenenana roe zay ny René. Voalohany aloha zany ny antony manokana hoe ALG, ny tenako aloha mpihira ihany koa. Ah ouais. Zay tsy mety tsy fantatry ny Jean-Luc zay zavatra zay a, fa mifaritra atsimo mahalala ihany koa hoe za dia mpanakanto, auteur compositeur mihitsy, mahay instrument, mahay rehetrarehetra mihitsy aho, mba haiko zany créer instrument sisy. De za zany mahita hoe misy qualité mampiavaka an'zareo création zay famoronana ambadiky ny asa ataon'zareo zay nantsoiny hoe kanto amiko, fa tsy fakana tahaka, tsy imitation fotsiny hoe maka eto de maka tahaka eto, fa ny ALG zany misy Ino volagninao fa reo tsy maka tahaka io koa style américain indesindreo manafina reo aby io. Non, ka igny bling bling igny manko zany rehefa jeriko azy igny zavatra vestimentaire zany hoe tenue iny, fa le qualitén'le le gadona zany tiako apetraka anatin'le izy. Tiako tenenina zany hoe talentany anany hitako fa tsy plagiat. Zay aloha zany zavatra misy, na de misy zany regny de hainy mampiasa azy araky tenenin'ny Fleurion teo hoe raha mijery anao ny environnement any amin'ny fiarahamonina any amin'ny fokotany de avy de maneho pauvreté zany aloha le fokotany, kanefa hainy zareo ny mi-s'adapte hoe ahoana ahafahantsika mi-exploiter monde misy antsika ty mba hahatonga an'izy ho lasa artistique. Zay aloha zany nanaitra anazy zany hoe ny ALG miaraka amin'ny Fleurion zay Trandraka Label, de tapa-kevitra zany hoe mety ty, fa na zany nefa tsy midika hoe tsy mahay le jeune artiste Toliara avy any Toliara reny, fa zareo nanomboana azy, fa ny Isalo Label na hoe Isalo Studio de mbola handray ny artiste avy any amin'ny Grand Sud zay ngamba fanontanianao, handray an'ireo artiste zay mana talenta ihany koa. Ina le talenta tiako apetraka? Tsy mety lany, fa ny olona maka tahaka manko lany morse, fa ny olona mana talenta afaka manoratra foana. Za tena anisan'ny mpihira ary tsy maka tahaka fa mahavita mamorona. Zay aloha zany de haiko mi-détecte an'izay, ary efa zavatra efa elany zany tokony nanaovako an'izao, fa tapa-kevitra am'izay zany ny Isalo Production hanampy ny tanora avy any atsimo am'ireo mana-talenta zay azo amidy. Ny fomba fiteny, iverina kely am'le fomba fiteny amam-pampianatra tena. Blocage nge io e. Tsy blocage io, tsy ny antony de zao: raha samy malagasy a, ny gasy anie tia hira vazaha indrindra e, tia hira frantsay, tia hira anglisy, ary mahay anarany artiste anglisy, amerikana, sisisa. Mbola tia hira mexikanina koa ary tsika. Tsisy zavatra azotsika ny zavatra teneniny, fa gadokira no tena amidy reny zany, no tena amidy. Tsy resaka hoe ny zavatra tenenin'le hira, fa na tsara ohatry ny inona le tononkira, la voa ratsy lay rythme sy le genre sy le type an'le hira de tsy lafinao zany io. Dikan'izay zany amiko. Ny zavatra efa vitan'ny ALG zany aloha efa nanosika an'zareo amin'ny étape ambonimbony a, na eo am'le maha artistique zay, cadre resaka vidéo zay, image zay, eo koa le talenta sy le mampiavaka amin'ny fanehoa ataon'ireo ALG reo. Za mino zany ary miantso ny Malagasy rehetrarehetra mba tsy hanavaka ka hiteny hoe tsy azonay io, de mba mianara koa zany ny teny malagasy rehetrarehetra, satria samby gasy, samy Malagasy itsika. De zay zao mahazo teny zay ny sahira amy tena fiteninareo, fa de efa makafy fotsiny, de efa ataon'zao ny loha, de efa za ohatra ny hirany rehetrarehetra artiste maro. Fa raha zahay ny tenenareo, zahay avy any atsimo, tsy azonay io, fa kosa makafy an'le manohana. Toetsaina fanohanana zany ny tena zava-dehibe. Mila tohanana ny artiste malagasy, satria misy tanjona ambadiky ny reny mba hivelomany vady aman-janany. Fa kosa zavatra tokony hofantaran'ny Malagasy zany zay manaraka an'izao fandaharana zao, dia le talenta jereonareo ireto olona reto ve manana le talenta, manana fahaizana mamorona, manana image zay entiny zareo, amidiny zareo, ary mila jifaitsika. Za zany mino an'zany ka resaka langue zany tsy tokony blocage, fa matoanao miheno muzika nigériane, sud africaine, ny ry Diamond Platnumz reny, ino mo karazan'iny bandy regny zany, tsy azo reny, nefa de efa samby makafy egny, surtout vo nahazoazo mafampana kely. De tokony ho an'izay tsy mahazo ny zavatra teneniny reny zany, tokony mba misotro kely. De nefitra anao an'olo zegny any amizatsika afaka zany. Ya, hafatsy zany tsika manko anatina débat na mozika zany ao ein, sady déjà koa zany ny officialisenanay mihitsy zany le raha zany am'ty fandaharana ty zany, hoe misy any zoky be ato vonona hanohanany ALG hatramin'ny farany zany, no ny fahitany hoe manana kanto zany reo mpamaraky reo zany. De zao koa tsy andany zany, miara-miasa amin'ny zoky be avao koa zany zaho anatin'izay hamokarana clip vaovao sy ny asa maro samihafa zany. De hafatsy zany hoe manaratsy tampaky zany, de fa mankafiza, fa io la mozika anarany io zany, tsisy anakavakavaha zany. Zay zany hafatsy baka. Zay riny ambaraparana atsika mialohan'ny agnandrasanao ny afatra ho an'olo zegny ny mizahantsika ny amin'ny fotoagna zao. Za juste magnontany fô, aiza ko toerana misy ITTA amin'ny fotoagna zao ty? Mankasitraky Jean-Luc am'izay zavatra zay, satria zay ny tanjon'ny Point Carré. Ny Point Carré zany natao ampitana vaovao mahasoa ny rehetrarehetra, indrindra resaka tontolon'ny kanto zay. Ny misy ny ITT aloha zany zao: Mahajanga, Tamatavy, Tananarivo, Fianarantsoa, Tulear, Diego isokatra koa zany tsy ho ela, de Nosy Be amin'ny janvier, février no misokatra, Antsirabe. Reo zany mitaky daholo am'izao zany, satria ny ITTI aloha de école internationale tokana Madagasikara eto a, livrer diplôme international manaraka ny cadre européen, ary fomba afahantsika, surtout ny artiste raha teneny zany, raha vao te hisehatra amin'ny iraisam-pirenena, tsy mahay anglais zany tsy mety, tena tsy tafa zany tsika na dia tsy international zay koa. Tsy tafa zany tsika. Maro ihany reo zokobe efa nisehatra amin'ny international, fa limité ihany amin'ny farany, sahira ihany amin'ny farany hoe aleo mody tanindrazana. Basiky reny, basiky reny, fomba mahera volanao zay, nefa karaha mare koa izy. Ka zay ne raha volaniko koa e, ka raha volaniko zay marina ry fiaraha-miasa Point Carré zany fa ilaina manomboka amizao, mety fanatsarana ny ekipa koa, Jean-Luc, sa tsy marina zegny? Mety zay koa. Ka efa misy daholo zany reo, fa de tsy haiko zay le fanontanianao voalohany teo. Ka mba niafitra amizay ho an'olo jiaby zegny mizahantsika, indrindra mba mifanojy amin'ny resaka ALG, ary koa ny tegna tiako agnanaovana fisaorana mialoha koa amin'ny, satria fantatra hoe rehefa hoe miproduire zay artiste zay, dia misy resaka investissement ao, tsy moramora, satria matetiky mety amintsika manko hoe nareo manager no miantoka raha jiaby, ka tegna ny hoe chapeau miavia amin'ny lavitra amizay resaka izay. Ka mba niafitra anao ho an'olo jiaby zegny mizahantsika fadanaovanao eto amin'ny Point Carré reny. Ny hafatro amin'olona jiaby zay manaraka ny Point Carré sy tapaka, dia follow hevinareo aloha zany Point Carré. Ilaitsika ny manohana ny fandaharana ohatran'izao, partage, indrindra le misuivre an'ilay fandaharana Point Carré. Za zao manaraka an'izay. De ny hafatra manaraka dia mila fanohana, tsy vitan'olo raiky fiainana ambony tany ty. Anao milaza fa tsy tia la mozika, anao mihaino la mozika. Zay aloha, ny olombelona tsisy la mozika zany olo maty fa velona, désolé, fa misy ny la mozika am-piangonana. Misy lamozika ampiandrasam-paty, misy lamozika rehefa falifaly iny anao mba mihaino lamozika. Mety tsy voatery ho azonao fa kosa rehefa mba tokony ho tohanana satria tsara amin'ny sehatra ara-teknika, vocal sy ny sisa sy ny sisa dia tokony tohanana. Miantso ny mpanaraka sy ny Malagasy rehetra rehetra zany, n'iza n'iza dia mila tohanantsika ny tanora, araka teninao teo hoe tsy sa tsy mora, tsy mora ny manao investissement amina tanora, indrindra ny fanaovana réalisation-na clip, studio rehetra rehetra, prise de son rehetra rehetra vola. Koa dia ny tena angatahako angamba arahonareo ny page-na LG dia partager-vinareo, zarazaraonareo max ny hiran'ny ALG. Ny réalisateur ny ALG moa zany efa nampanantena fa hanome zavatra tsara foana ao anatin'izany inona moa ty famoahana ny vokatry ny ALG. Indrindra indrindra moa ny ALG en tant que maison de production ny tenako efa anatin'ny manao tournage-na film zay zao. Zany hoe ireo ALG ireo zany ampidirana anaty film. Ho lasa acteur koa zany zareo zay antsovana ny besinimaro koa zany. Anao koa zao. Ha. Réalisateur no vao mahay. Reo anie tena. Anao koa zay ilainay mila manao film Jean-Luc anao. Zay zany mba hafatriko zany zay. Zany hoe atohanana ny isaky ny faritra. Ary fotoana zany zao anaovana an'izay. Koa dia tohaninareo koa zany le tanora. Fa aza sintonina ambany le tanora. Zay ny hainy, tohanantsika izy am'izay hainy fa ilaina foana ny kolontsaina, ilaina foana ny fametrahana ny anjara asan'ny tsirairay. Zay ngamba ny azoko tenenina. Misaotra betsaka. Mankasitraka tegna soragna aminazy zay magnategna magnaraka izy koa misy vokatra vaovao, misy ny vaovao mahakasika ny ALG sy ny ankoatra zay dia ho zaraigny ho antsika ny eto amin'ny Point Carré ka dia mankasitraka ho antsika jiaby zegny niaraka taminay teto zay dia tsy dia ny page de zalahy ALG zay agny no ahitantsika ihany koa ny vaovao maro samihafa ho any magnaraka koa ny eto amin'ny Point Carré. Bienvenue à Souhatel, où le luxe rencontre la détente. Des chambres élégantes pour un confort absolu. Notre restaurant primé vous invite à un festin gastronomique. Rafraîchissement assuré dans notre piscine étincelante. Souhatel fait de votre séjour un conte de fées.